Taloha be tagny, mbola nanagna tontolo iainagna nilamigna antsika teto Madagasikara. Nanagna hatiala mikitro ary toeragna mando maro faheky, izay nagnampy antsika tamin'ny fambolena sy ny fiompiana. Nagnampy antsika tamin'ny famokaragna atiala koa ny fisian'ny biby maro karazany agny agnaty ala, toy ny variky. Nanomboka ny taonjato fahavalo 18 no tsikaritr'ireo siantifika sy ny mpandiniky ny toetr'andro fa nihasimba tsikelikely ny toetr'andro, ary anisan'izany ny eto amintsika. Ho an'i Madagasikara manoka dia avy amin'ny raha ataontsika fa mahatonga azy. Doroantsika ny atiala satria izegny no heverintsika azahoagna tany malalaka sy mahavokatra. Tapahantsika ny kakazo agnanaovantsika fanaka sy ahodiny ahazahoagna fitaovagna ilaigna amin'ny andavanandro. Azaintsika ny variky izay magnampy antsika amin'ny famokaragna ny atiala. Isan-taogno dia atiala mirefy 1050 hatramin'ny 1000 hektara no simba eto Madagasikara. Ny ala anefa no mandrindra ny famokarana ny rano sy ny oran'andro izay tsy afaka misaraka amin'ny fambolena sy ny fiompiana andavanandro. Ny ala koa no magnampy amin'ny fagnadiovana ny rivotro iainantsika sy fandrindrana ny maripahana. Ny ala koa no toeram-ponenan'ireo biby magnampy amin'ny fikojikojana sy famokarana ny hazo. Vokany, tsy voafeheky ny fiakaran'ny maripahana sy ny hafanana. Mijanogno ny oran'andro ary mihainiaritry ny rano. Mihamaigny ny tany ka tsy mamokatra. Mihamafy ny fiantraikan'ny rivodoza. Mihamalemy ny nofon-tany ka mora mirotsaka rehefa tonga ny ranobe. Mihegny ny famokara, mihegny ny sakafo ary mihamiakatra ny vidim-bokatra. Noho ny fandripahana ny ala, maty na mitsoaka ny biby monina anaty ala. Ary efa lany tamingana ny ankamaroany. Raha tsy misy ny fandraisana andraikitra dia ho loza ny fivoaran'ny fiovoan'ny toetr'andro eto amintsika. Hiakatra ambony ny vidim-piaina, ny tahan'ny tsy fampian-tsakafo ary fahantrana noho ny fihenan'ny famokara. Ino ary no tokony ataontsika? Ahenintsika ny fandripahana ny ala. Azo atao mivelona ny fambolena kanefa tsy manimba aty ala. Hiezaka antsika hamboly kakazo araka izay azo atao. Anoloana izay efa simba hatrizay. Ajanogno ny fihazagna ny biby sy ny varika agnaty ala. Ary maro no azo anoloana izegny toy ny akoho, ny laoko, sy ny maro samihafa. Andao hiaraka hamerina ny tontolo iainana antsika. Izaho e mangemahema mandinika azy aho lany tsy raha ho ela.